misy lycée efa mianatra zany mpianatra efa terminaly fa ny efitrano fianarana moa zany ahitana amin'ny CG sy ny EPP misy ny fanatana atao zareo dia namaly izay etaeta zay zany natonganay nanorona anty lycée ty sy ny fahitavana koa zany ny fahatsarany ireo vokatra misy ato anatin'ity zapo ny Makalaky ty satria anisan'ny zapo izay mahazo vokatra tsara zany izy na CPE na BPC endrika tohanana koa zany dia izay anisan'ny antony nanosika anay zany nanorona zao lycée eto Makalaky. Fianarana ny lova tsara indrindra dia anisany mitondra fampandrosoana ho an'ny commune ary mitondra ihany koa fampandrosoana ho an'ny ray aman-dren'ny mpianatra satria somary ambanivohitra aminay ity dia nohon' izao fahazoan'ny foto-drafitr'asa zao dia manafaka fahasairanana ho an'ny ray aman-dreny izay mampianatra anaka eny an-tanàn-dehibe. Mitondra ihany koa fahaizana ho an'ireo zazareo satria efa misy premier promotion eto Analabaka mba fianarana université ihany zany no ratovina eny Fort Dauphin fa raha ny lycée efa vita eto amin'ny commune Matalaky any. Ny afahaponay ray aman-dreny amin'izao fahazoanay lycée zao dia afaka sasarana zay satria zahay maha-olona ambanivolo dia sy mety aminay mampianatra satria sy ampy ny fanagnanay. Amin'izao zahay dia nitezana igny zananay laha tamina bonadinika hatram'izao dia mbola mitoy ihany fitezanay nazy ary ny zananay mandroso ny fampianarana ary ny mianatra. Zahay eto amin'izao dia efa misy manana baka noho ny fisian'ny CG sy ny lycée eto amin'ny toerana Makalaky. Fahasoavana ho anay ary tombosoa ho anay nahazoanay ny lycée ty. Misaotra ny chef de réseau sy ny lehibe agny ambony no nanolotra an'ity CG sy lycée ty anay.